Tena manao fofonareo rankizy a! Ho tsaboin ndry sa tsy ho tsaboina? Tsy akaton-dry fotsiny fean-dry dia efa mety e! Mila miaina tsara fotsiny ndry miaina amin'ny olona ao! Adinoko iny sedran'asa iny. Tsy mety misokatra mihitsy ity fangalako vavangisy ndry. Tsy nampiasa daholo ny vavangisa rehetra fa ity vava tapesaka be ity no ampiasaiko amin-dry. Arakara-tarehy voa-javatra. Fa ndry rehefa any amin'ny alan-dry any ndry pelipelika ohatran'io, tsy ampafiriny ihany ity tanana keliko ity. Ampangalao ahy ny vody io. Hatrao ambany fitombenana ny tanan-dry anakiroa amin'izay ndry manana appui tsara. Avy amin'ity tasy fotsifotsy kely ity ilay fofona lemon-dry. Eny ndry izany boule kely izany. Mila fanadiovana faobe ohatry ny Antananarivo handray vahiny ato a. Maratra mihitsy ilay ankizy sisindry tany ahy zany fa nga ki dia tena nisetrasetra be nareo omaly. Isa, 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 best micro. Darida loatra ato am-poko. Johary a! Johary a! Ooh! Dia misy atahorana loatra fa mila maka aina kely kala Clémentine mandritra ny herinandro maromaro. Tonga hatraiza io raha handeha any? Ity ve kina 47 indray miditra ary marina mafy tsy atonina? Izao no atao hoe fitsaboana en profondeur. Rehefa mba handalo aty amin'ny gynéco akia dia mba asiana coupe tendance kely aloha kala petasoa. Karazam-pahotana ato anatiny ato ilay fery kely fa mba tsinjovy akia ilay esthétique an'ilay fanaovanareo fahotana. Ry ela netezana froissé kely. Froissé kely ohatran'ilay tissu froissé lamba nanamboarana an'ireto collection vaovao Miavy Créa MDG ireto. Misy karazana taille dia misy karazana couleur tsy fahotrana vita malagasy. Vetivetika hitanao, vetivetika tsy hitanao.